Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 27 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 28 jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny tsioka atsimo. Hahatratra 50 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray ny hamafin'ny rivotra. Hiseho izany ho amin'ny anio alahady 26 jolay 2026 ho amin'ny morontsiraka rehetra eo anelanelan'i Soalala hatrany Taolagnaro. Etsy andanin'izay ihany koa dia tombanana hahery na hahery be ny ranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Vinavinaina hanodidina roa metatra sasany hatramin'ny telo metatra sasany ny haavon'ny onja amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, hahatratra telo metatra sasany hatramin'ny dimy metatra kosa indraindray any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'i Madagasikara. Hiseho kosa izany ny alahady 26 jolay hatramin'ny rahampitso alatsinainy 27 jolay 2026 ny atoandro. Filazana fampitandremana noho ny haavon'ny alin-drano miloko mena araka izany ny morontsiraka rehetra eo anelanelan'i Besalampy hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary ny tanjona Vohimena hatrany Farafangana. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ao amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sy sasany. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana tandrifin-drahona mahalana any avaratr'i Toamasina indrindra ny vao maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa iray hatramin'ny iray metatra sasany. Ho an'i Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko na andrahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onjabe na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja indray, iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra sasany, hahatratra telo hatramin'ny efatra metatra indray any ny atsimon'i Farafangana. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena indray dia hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, Ho avy atsinanana miandalana izany ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja indray dia telo faingo dimy hatramin'ny efatra faingo dimy metatra ary hisy ny alin-drano avy any atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agabo, Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko any amin'ny tapany atsimo, andrahona vitsy kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Itampolo. Hahery na hahery be ny ranomasina, ny haavon'ny onja telo hatramin'ny efatra metatra sasany. Hisy kosa ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Ho an'ny tanjona Akabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora. Any Onjabe na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava indray dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Tanjona Vilanandro. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary hahery indraindray. Ny haavon'ny onja iray hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa metatra sasany indraindray manakaiky an'i Tanjona Vilanandro. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny Tanjona Bobaomby dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.